Rien n'est comparable à toi pour l'éternité. Je veux chanter les merveilles de ton amour. Mon refuge, mon abri, mon réconfort, mon appui. Que tout mon être, toute ma vie ne cesse de t'adorer. Poussons vers l'Éternel des cris de joie. Puissance et majesté, louange au roi. Les montagnes tremblent, les océans rugissent au son de ta voix. Émerveillé par l'œuvre de tes mains, je veux t'aimer, te confier mon destin. Rien n'est précieux si ce n'est ta promesse, oh roi. Mon Jésus, mon Sauveur, rien n'est comparable à toi. Pour l'éternité, je veux chanter les merveilles de ton amour. Mon refuge, mon appui, mon réconfort, mon appui. Que tout mon être, toute ma vie ne cesse de t'adorer. Poussons vers l'Éternel des cris de joie. Puissance et majesté, louange au roi. Les montagnes tremblent, les océans rugissent au son de ta voix. Émerveillé par l'œuvre de tes mains, je veux t'aimer, te confier mon destin. Rien n'est précieux si ce n'est ta promesse. Poussons vers l'Éternel des cris de joie. Puissance et majesté, louange au roi. Montagnes tremblent, les océans rugissent au son de ta voix. Émerveillé par tes mains, je veux t'aimer, te confier mon destin. Rien n'est précieux si promesse. Rien n'est précieux si ce n'est ta promesse. Rien n'est précieux si ce n'est ta promesse en moi. Kundi latsaka namelona ny tany Golgota, ka iny no tena fanofantsika maharitra ny tafio-drivotra. Navoana trano ny otako. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an! Anio alakamisy fahavalo ny volana janoary 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mbola faly indray ako an miarahaba anareo eto an ary koa an faly ara hivavaka eto isika amin'izao andro alina izao satria mbola nomen'ny Tompo tombon'andro isika amin'izao andro alakamisy izao. Ry havana raha ianao ny rahateo an dia manambara ny amin'i Jesosy Izy Tompo Mpanavotra. Ary tsisy an mitovy amin'i Jesosy Tompo, tsisy. N'aiza n'aiza alehantsika, n'aiza n'aiza itadiavantsika Mpamonjy hafa dia tsisy. Izy irery ihany no Mpamonjy, Jesosy irery ihany, ary tsy afaka ampilaharintsika amin'ny olona hafa na koa zavatra hafa ny Tompo. Izy irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra, masina, Andriamanitra ary lehibe indrindra. Izy no antontsika eto a, Izy no tadiavintsika eto a. Ary koa ny hira tamin'ny teny gasy a, dia manambara ny amin'ny ny ràn'ny Zanak'ondry latsaka. Aleloia, aleloia. Ràn'i Jesosy izany. Latsaka ny ràn'i Jesosy ho ahy, ho anao. Ry havana izay no mahatonga antsika mitady ny Tompo eto na dia hoe eo ara ny havizanana te hatory. Eny tompoko satria nofy ihany isika ka misy ny fotoana mahareraka fa nony avy amin'ny herin'ny Tompo dia mivory toy izao tsika hitady an'i Jesosy na dia reraka ara. Jesosy ny hampitafy hery antsika. Tiantsika ny Tompo satria araka nambarako teo Izy irery ihany no Mpamonjy a, araka ny hira izay tamin'ny teny frantsay a, dia ny amin'ny teny gasy a dia manambara ny amin'ny ny ràn'ny zanak'ondry latsaka. Ny ran'i Jesosy latsaka no nazahoantsika fanasitranana, nazahoantsika famonjena. Ry havana dieny mbola misy ny fotoana dia manatona an' i Jesosy. Hivavaka aloha isika. Hivavaka isika, hisaotra ny Tompo ary koa hiantso Azy hangataka Aminy mba hanatrehany antsika tsirairay avy n'aiza n'aiza misy anao. N'aiza n'aiza misy anao dia atsovy Jesosy satria ny Tompo an dia miandry antsika, miandry antsika hiantso Azy. Efa vita anie ny asan'ny Tompo e! Efa nanavotra antsika Izy an, fa ilainy kosa isika asan'ny tanany hitady Azy amin'ny fontsika manontolo ary koa ny fanahintsika manontolo. Dia rehefa mitady ny Tompo isika, zay ny Tompo vao hanatona antsika indray. Ry havana hivavaka aloha isika, hiderantsika Azy, hankalazantsika Azy amin'izao andro alina mangina izao, ary antsointsika ihany koa ny Fanahin'ny Tompo, ny Fanahiny anie no hitarika antsika tsirairay avy, ary indrindra hanavao antsika ihany koa anio, ka hahazo hery isika, fanahy vaovao indray no entintsika, hatory izay mbola hatory, ary koa rehefa mifoha tsika ny maraina dia hahazo hery avy amin'i Jesosy, raha efa maraina moa ny any aminao dia tonga dia ny Tompo anie hampitafy hery anao avy amin'ny alalan'ny Fanahiny. Vavaka isika Tompo, taovy ny vavakanao. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao, misaotra Jesosy satria. Tena nomenao hery tokoa izay afahanay mivory toy izao. Fa raha ny herinay ihany Tompo ô dia tsy afaka izay Jesosy an mivory toy izao. Tompo ô mankasitraka Anao satria be fitiavana Ianao, masina Ianao. ary mpamindra fo Ianao Jesosy a ary tsy misy toa Anao. Tompo malala o, miantso Anao izay amin'izao andro alina mangina izao, ka mangataka ny fanatrehanao Jesosy, amboary izay, avaozy izahay, vangio izay Tompo ô, mba tena hihaona aminao tokoa Jesosy a, ny fanahinay Jesosy a, mba tena ho voaovanao Jesosy a, izahay Tompo ô, satria Jesosy Tompo ô, Ianao Jesosy dia mpanova, fa izay Jesosy a no mafy hatoka, mafy loha Jesosy a, ka mangataka Jesosy malala ny famindram-ponao, ok Ianao hanatrika anay tsirairay avy zanakao eran-tany n'aiza n'aiza no misy anay Jesosy, ka mangataka ny fanatrehanao, Mangataka ny famindramponao Tompo ô amzao andro alina mangina izao Jesosy a! Na koa Jesosy a ny fotoana enony zanakao sasany izao vavaka izao ohatra hoe ny atoandro dia ok anao Tompo hanatrika koa Jesosy ny tsirairay avy Jesosy Tompo ô enao no asandratra enao no deraina satria enao rery ihany ilay mpamonjy Jesosy a araka ny hira teo enao rery ihany no mpamonjy Tsisy mpamonjy hafa Jesosy tsisy. N'aiza n'aiza no tadiavanay, n'aiza n'aiza no alehanay dia tsisy mpamonjy hafa afa-tsy Ianao. Ny ranao Jesosy Ianao ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra no nomenao anay Jesosy hanafaka ny fahotanay. Ka misaotra Anao Jesosy ny amin'ny ranao soa Jesosy a izay nalatsakao teo ambony hazo teo ambonin'ny hazo fijaliana Jesosy a. tao Kalvary. Jesosy ô, mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny fanafahanao anay tsirairay avy. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra ny amin'ny teninao rehefa avy eo Jesosy a, izay ho raisinay Tompo ô, izay omen'ny Fanahy Masinao, mba tena hampiova anay tokoa ary mba tena hampamendrika anay tokoa eo anatrehanao. Jesosy ô, Andriamanitra velona Ianao, Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama, Ianao ilay Andriamanitr'i Noa, Ianao ilay Andriamanitr'i Isaka, Ianao ilay Andriamanitr'i Jakoba, ilay Israely, Ianao ilay Andriamanitr'i Josefa, Ianao, Tompo ô, ilay lehibe indrindra no nitondra an'i Josefa nankany Egypta, Jesosy a. Ianao no Andriamanitray, Jesosy malala ô. Ianao no Andriamanitr'i Debora, Ianao ny Andriamanitr'i Maria, Ianao Andriamanitr'i Maria Magdalena, Ianao ny Andriamanitr'ireo Apostoly, Ianao koa no Andriamanitray, ka misaotra, Jesosy a. Satria Andriamanitra velona tokoa Ianao, Andriamanitra marina sy masina Ianao, ary Andriamanitra tsy miova Ianao. Jesosy Tompo ô mangataka Anao izahay, ok Ianao Jesosy a, andrakotra anay amin'ny Ranao soa Jesosy, ok ny Ranao Tompo ô, andrakotra anay tsirairay avy Jesosy satria tsy mahavita tena izahay. Ny Ranao Tompo no ok ho manda afo manodidina anay zanakao tsirairay avy, satria Ianao dia Andriamanitra velona sy mahery ary afo mandevona Ianao Jesosy malala ô. Tompo malala ô. Ianao ihany koa no efa niteny i Jesosy a, hoe roahy ny devoly. Ka Tompo ô, amin'izao ora sy fotoana izao, dia raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana. Aoka Ianao hanome ny hery sy ny fahefana. Mangataha amin'ny Tompo Ianao ny amin'ny hery sy ny fahefana ahafahanao mandroaka ny asan'ny maizina any amin'ny toerana izay misy anao any. Aza matahotra mandroaka devoly. Ka raiso Jesosy ny hery sy ny fahefana. Raisinay Tompo ny hery sy ny fahefana Jesosy a. Androany eny asan'ny fahavalo rehetra izay mitaditady hanafika anay, izay mitaditady hanelingelina anay Jesosy a! Ka amin'ny anaranao avy Nazareta Tompo malala andidianay sy androanay ny asa matin'i satana rehetra, dorana amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia rafy mandevona mandany ny fahavalo rehetra, miala nareo, miala nareo ry satana, potehina amin'ny ran'i Jesosy an-davaky ny helo ny place-nao, efa resy ianao ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'i Jezebela, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tokantranonay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny asa matin'i Losifera rehetra an-davaky ny helo ny place-nao, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianao an-davaky helo ny place-nao, potehina amin'ny ran'i Jesosy, eto ny entanao, dia an-davaky ny helo ianao, miala ianao, miala koa ny asa matin'i Satana rehetra, miala ny fandrika rehetra izay avoakavoakan'i Satana, dia tsisy ambininy izany fa ravana, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly Belzeboba, devoly tia ady rehetra, devoly mpizaozao rehetra dia dorana amin'ny ran'i Jesosy an-davakin'helo ny place-nao ry Belzeboba, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana avy eo fa resy ianao, potehina amin'ny ran'i Jesosy ny amin'ny vava ratsy rehetra, miala devoly Belzeboba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, davakin'helo ny place-nao, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, miala devoly Losifera, devoly rain'ny lainga, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i. anaran'i Jesosy, vavaky ny hery ny place ao tsy manan-kery tsy manam-panafana aminay efa resy, vavaky ny hery ny place ao miala aminay tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa efa resy ianao, eto ny entanao potipotena amin'ny ran'i Jesosy ianao, miala ianao, miala koa ny devolin'i Jezebela. Potehina amin'ny rano Jesosy ny fijejojejoana rehetra, ny fanaratsy rehetra, ny produit rehetra izay mbola mialokaloka tokantranoko ato, ny fomba fitafy rehetra izay mialokaloka tokantranoko ato, miala, potehina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, ravako ny helo ny place-nareo, ravaravana amin'ny rano Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, miala ny devolin'ny zazavavindrano, miala ny devolin'ny sirène, foudroyena amin'ny rano Jesosy, potehina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy. Vavaky ny helo ny place-nao ry sirène eto ny hitanao potipotehina amin'ny ran'i Jesosy ravaravana amin'ny ran'i Jesosy andavaky ny helo ny place-nao tsy manan-kery tsy manam-pahafana efa resy ianao ravana amin'ny ran'i Jesosy miala devolin'ny dragona potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny helo ny devolin'ny dragona dorana amin'ny ran'i Jesosy efa resy nareo na ran'i Jesosy Nazareta tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala nareo miala ny asa matin'i satana miala devolin'ny mpamosavy izay manafinafika atao amin'ny écran tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Fanafahotena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavak'lemy fa zareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy nareo, miala ianareo, eto ianareo miala Jesosy avy Nazareta, miala ianareo, miala koa ny asa matin'i satana rehetra, ny vava ratsy rehetra izay voakan'ny fahavalo mitady hanafika anay dia tsy hisy ambinina izany fa ny flèche rehetra izay mavoaka ny vavan'ny fahavalo dia ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Potehina amin'ny ran'i Jesosy, bloquena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy ka levona toy ny lavenona izany, levona toy ny lavenona izany, ny ozona rehetra tsisy mahakasika ny tenanay, tsy mahakasika ny ankohonanay fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ny ozona rehetra fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, tsy mahakasikasika anay, tsy mahakasikasika ny asan'Andriamanitra fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Tena amin'i Jesosy mitohy lavenona izany ny velan-davaka eto, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny bloc azy rehetra dia efa fodoraina amin'ny rà Jesosy, potehina amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, ravaky ny helo ny place-nareo, miala nareo devoly, ny fankahalana rehetra tsisy ambinina fa potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo na rà Jesosy avy any Nazareta, tsisy ambinina, miala devoly ny accident, potehina amin'ny rà Jesosy, ravana amin'ny rà Jesosy, tsy mikasikasika ny ankohonako, tsy mikasikasika ny tenako, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravako ny herin'ny place anao ran'i Jesosy avy any Nazareta, potehina amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, efa resy ianareo, efa resy ianareo, miala devoly aloky fahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy ianareo, efa resy ianareo, ravako ny herin'ny place nareo. Miala nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, ny fandrika rehetra izay any ambadibadika any, ny any amin'ny resaka any ambadibadika rehetra any izay ataon'ny fahavalo, any amin'ny réunion any ambadibadika any, any amin'ny doany any ambadibadika any dia didiana amin'ny anaran'i Nazareta, raisina ny afon'ny lanitra, alatsaka amin'ny doany izay any ambadibadika any, potehina amin'ny rà Jesosy izay mandinidinika momba ny amin'ny anapotehana ny asan'Andriamanitra. Izay mandinidinika momba ny anapotehana anay dia ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsisy ambiny izany, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy ny amin'ny sampy rehetra, fanompoa sampy rehetra izay mitaditady hikasika anay, tsisy ambiny izany fa efa potika sy levona toy ny lavenona ny an'i Jesosy avy Nazareta, ary ho very an-davaky ny helo izany amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ka misaotra Anao Jesosy ô ka ny ranao Tompo handrakotra anay tsirairay, mangatah ny ran'i Jesosy handrakotra anao, ô ka anao Tompo handrakotra anay tsirairay Jesosy malala ô. Aoka anareo handrafitra tsirairay Jesosy malala rakofy amin'ny ranao izay rakofy amin'ny ranao Tompo malala ô aoka ianao handrafitra anay amin'ny ranao soa aoka anao handrafitra anay amin'ny ranao soa Jesosy malala ô ny ranao Tompo no ilainay Jesosy malala ô aoka ianao Tompo handrafitra anay amin'ny ranao soa Jesosy malala ô ka misaotra anao Jesosy midera mankalaza anao mankasitraka anao Jesosy aleloia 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 Fanahy Masina ô misaotra anao izay mangataka aminao Fanahy Masina aoka ianao Fanahy Masina hampisokatra ny masom-panahinay tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hameno anay zanakao tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao Fanahy Masina no hiasa aminay. Aoka Ianao Fanahy Masina no hiteny, no hiteny amin'ny alalako Fanahy Masina ô. Ary koa hanokatra ny vava zanakao tsirairay avy, ahafahan'ny tsirairay avy hibebaka eo anatrehanao. Aoka Ianao hampamoaka ny teny rehetra izay miafokafona anatin'ny fony tsirairay avy Fanahy Masina ô, mba hibebahan'ny tsirairay avy. Mangataka aminao koa Fanahy Masina ô, aoka koa Ianao hanala izay mibahabahana amin'ny sofiny tsirairay avy, tsy hahafahany hihaino ny teninao. Aoka koa Ianao hanala ny. torimaso rehetra izay manalokaloka eo amin'ny zanakao tsirairay avy amin'izao andro alina izao, ka Ianao hampifoha ny masom-panahiny tsirairay avy, ka tena handray teny avy Aminao izay, tena hifoha izay avy Aminao Fanahy Masina, satria mila Anao izay, tsy mahavita teny izay, ka misaotra Fanahy Masina ô, ampianaro izay, ampianaro satria Ianao Mpampianatra tokana lehibe indrindra, ka misaotra Fanahy Masina satria Ianao no Mpampianatra afaka mampianatra anay, fa izay dia tsy mahay na inona na inona, ka ny voninahitra ho Anao Jesosy a, ny voninahitra dia ho Anao irery ihany, ka amin'ny anaranao Tompo malala no ametrahako sy angatahako izany vavaka izany a, Aleloia Aleloia, Amen. Amen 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 Ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany a, horaisintsika izany anio a, dia ao amin'ny bokin'i Ezekiela izany. Ezekiela toko fahavalo 18 no raisintsika. Tsy ho raisintsika manontolo ilay verset fa verset vitsy ihany no raisintsika izany. Ezekiela toko fahavalo 18 no raisintsika izany. Dia hovakintsika ny eo amin'ny andininy voalohany ka hatreo amin'ny andininy fahaefatra no hovakintsika. Andininy efatra ireo ihany no raisintsika, dia misy verset hafa ihany raisintsika eo ambanimbany eo rehefa avy eo. Ezekiela toko faha-18, iza ny no horaisintsika izany anio izany? Iza no raisintsika izany anio ao amin'ny bokin'i Ezekiela? Ezekiela toko faha-18, andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha-efatra izany no horaisintsika izany. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao hoe, Valian'Andriamanitra araka ny asany avy ny olona. Amen. Ry havana ny titre dia efa mampatahotra sahady. Vakintsika ny teny ndiny voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Tonga tamiko ny tenin'ny Tompo hoe, Nahoana no manao izao oha-teny izao ao amin'ny tanin'i Israely ianareo? Ny ray no mihinana voaloboka marikivy, ka ny nifin'ny zanany no madilo. Raha velona koa Aho, hoy ny Tompo Andriamanitra, dia tsy hisy hanaovanareo izany oha-teny izany ao amin'i Israely intsony. Indro hay ny aina rehetra, toy ny ain'ny ray, dia toy izany koa ny ain'ny zanany. Samy ahy ireny, ny olona izay manota no ho faty. Amen. Ry havana mampatahotra ny teny, tena mampatahotra ny teny. Satria eto an, ny teny ibebahantsika an, dia miteny amintsika izany ny Fanahy Masina anio, mampahafantatra antsika Izy fa Andriamanitra izany an, dia hamaly ny olona araka ny asany avy. Amen. Ry havana, tsy afaka isika hitondra ny fahotan'iza na iza, fa hamaly antsika Andriamanitra. Ny olona tsirairay avy, ny olona tsirairay avy. Eto ny andininy voalohany, vakintsika ny tenin'i Rasosy Tompo dia midina isika, araka izay tian'ny Fanahy Masina. Tonga tamiko ny tenin'ny Tompo hoe, Nahoana no manao izao oha-teny izao ao amin'ny tany Israely ianareo? Ny ray no mihinana voaloboka marikivy, ka ny nifin'ny zanany no madilo. Amen. Hatreo aloha izany. Fantatsika tsara fa Ezekiela mpaminany no manambara eto izany. Izy izany no mitondra teny ho an'ireo zanak'Israely. Andriamanitra no miteny eto. Miteny izany Andriamanitra eto. Mametraka fanontaniana Izy. Satria tsika olombelona dia hafa ny fisainantsika. Ny Tompo Andriamanitra hafa ny fisainany. Dia eto izany an, Andriamanitra dia niteny Izy izany, niteny izany Andriamanitra eto hoe, teny amin'i Ezekiela Izy izany eto mba ho tonga amin'ny zanak'Israely izany niteny hoe, tonga tamiko ny tenin'ny Tompo hoe, andininy voalohany io an, nahoana no manao izao oha-teny izao ao amin'ny tanin'Israely ianareo? Ny ray no mihinana voaloboka marikivy ka ny nifin'ny zanany no madilo. Amen. Eo izany an, dia manambara sahady antsika olombelona rehefa mahita ana ray ohatra manota dia mieritreritra sahady hoe zanany koa dia ho toy izany. Oh, misaotra Fanahy Masina. Eto izany dia mampitandrina antsika izany Andriamanitra. Mampitandrina izany ny Tompo anio. Fa ny heloky ny ray dia tsy ho heloky ny zanaka. Ny heloky ny ray dia tsy ho heloky ny zanany. Na koa izany an, na dia tsy voasoratra aza dia hoe ny heloky ny reny koa dia tsy ho heloky ny zanany. Na ny heloky ny rahavavy dia tsy heloky ny rahavavy anankiray. Izany hoe isika izany an dia samy hotsaran'Andriamanitra araka ny asantsika avy. Ny helokantsika dia isika ihany no hitondra ny helokantsika anatrehan'Andriamanitra. Ny heloky ny hafa dia ny hafa ihany koa nitondra ny helokany eo anatrehan'Andriamanitra. Tsisy olona ho afaka mihitsy hiteny hoe entiko ny helokon-dRahanina, izaho no hitondra azy. Jesosy no efa nitondra ny fahotantsika rehetra teo ambony hazofijaliana. Izay ilay hira teo hoe ny rà zanak'ondry latsaka. Ny ràn'i zanak'ondry latsaka. Dia ny ràn'i Jesosy efa natolony ho antsika, nefa kosa Mila isika tena hoe maka toa azy ary tena hoe mandray azy mihitsy aloha ary manao araka ny sitrapon'i Jesosy fa tsy ny sitrapontsika. Izay ilay hoe maka toa an'i Jesosy. Ny rany teo ambony hazo fijaliana tompoko dia tsy hoe very fotsiny teo fa tsy maintsy tsika mankatoa ny Tompo izay isika vao ho afaka amin'ny fahadisoantsika ary mila antsika mitandrina foana mandra-pialantsika ety ambonin'ny tany amin'ny lalantsika mba ho tafiditra ny lanitra, izany hoe anatin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Izay no ataon'ny ho avy Jesosy. Hafa ilay tany amin'ny fiangonana hafa teo aloha, izay ohatra hoe niainako teo aloha koa. Mbola misy ny fiangonana mbola mankasitraka ota. Tsia tompoko, tsia tompoko. Ny eto amin'ny ho avy Jesosy dia toy ny mihitsy tamin'ny Fiangonana voalohany tamin'ny andron'ireo mpianatr'i Jesosy. Mila tsy maintsy miala amin'ny ratsy rehetra. Izay no ataon'ny hoavy Jesosy. Izay no eto amin'ny hoavy Jesosy. Eto izany dia mila miala amin'ny fahotana rehetra mihitsy isika. Satria tsy ho tafiditra ny lanitra isika raha ohatra ka mbola mitana ota. Izay mahatonga antsika hibebaka. Izay mahatonga antsika hibebaka tompoko. Ny bebaka atao an, fibebahana atao eto amin'ny avy Jesosy an, dia tsy hoe akory hoe le olona jangajanga dia avy vita ny fijangajangana dia hiverina mijangajanga indray dia eo indray dia mibebaka indray. Tsia tompoko, tsy manao an'izany intsony ato. Tsy manao izany intsony. Reny reny an dia ota, ota tokony tsy hiverenana intsony mihitsy, tsy azo hiverenana intsony, tsy azo hiverenana intsony mandrakizay mandra-pikipy ny maso. Fa ny hoe nibebahanao angaha rehefa tena mahatsiaro anao ao amin'i Jesosy an, dia ohatra hoe zavatra kely voateninao, ohatra hoe lainga, lainga ohatra hoe voateninao an, dia iny ny iny nibebahanao amin'i Jesosy. Na koa hoe fasikana tamin'ny fiainanao, na koa hoe fitsarana olona, zavatra hoe zavatra ota daholo zavatra rehetra, mila tsapantsika zavatra izay, ota daholo zavatra rehetra rehetra, ary izay ilay hoe ila hoe ialana avokoa, mila miezaka foana hiala amin'ny ratsy rehetra. Ka eto izany ny Tompo a, dia mampahafantatra tsara mihitsy Izy hoe, hoy izany ny teniny andininy faharoa hoe, nahoana no manao izao ohateny izao ao amin'ny tanin'i Israely ianareo? Ny ray no mihinana voaloboka maharikivy, ka ny nifin'ny zanany no madilo. Amen. Ry havana, raha ohatra ka le ray no mihinana voaloboka maharikivy izany, dia le nifin'le zanany an, dia adilo ve, madilo ve? Izay no fanontaniana apetrak'Andriamanitra eto. Dia tohizan'Andriamanitra ihany ny teniny, tohizany ihany ny teniny hoe, andininy fahatelo hoe, Raha velona koa Aho, hoy ny Tompo Andriamanitra, dia tsy hisy hanaovanareo izany ohateny izany ao amin'ny Israely intsony. Amen. Izay izany ilay izy, tompoko. Izay koa ny amintsika, satria isika izao no atao hoe Israely. Efa ao anatin'ny ankohonan'Andriamanitra isika rehefa ao amin'i Jesosy. Dia eto izany ny Tompo dia miteny amintsika izany anio izany Jesosy. Teny izany amintsika anio dia hoe, Raha velona koa Aho, hoy ny Tompo Andriamanitra, dia tsy hisy hanaovanareo izany ohateny izany ao amin'ny Israely intsony. Tohizako andininy fahefatra. Indro hay ny aina rehetra, toy ny ain'ny ray, dia toy izany koa ny ain'ny zanany. Samy hay ireny, Ny olona izay manota no ho faty. Amen. Ry havana mazava tsara. Eto izany dia mazava tsara ny teny. Fa an'Andriamanitra ny aina rehetra. Amin'ny version hafa ity tenin'Andriamanitra ity dia teneniny hoe ny fanahy rehetra, izay ny amin'ny version hafa. Eto izany hoe ny aina, fa amin'ny version hafa dia ny fanahy. Averiko indray mpandeha, indro ay ny aina rehetra, toy izany toy ny ain'ny ray, dia toy izany koa ny ain'ny zanany, samy hay ireny, ny olona izay manota no ho faty. Amen. Ry havana, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra, ny olona izay manota no ho faty. Izany hoe na iza na iza isika ka rehefa manota isika dia ho faty. Fa tsy ny olon-kafa akory no ho faty amin'ny place-tsika akory rehefa manota isika, fa isika ihany no handray ny valin-kasantsika. Amin'ny version hafa dia hovakiko andininy fahefatra amin'ny Rasosy Tompo amin'ny Ezekiela toko 18. Indro hay ny fanahy rehetra, toy ny fanahin'ny Ray, dia toy izany koa ny fanahin'ny Zanany. Samy ahy ireny, ny fanahy izay manota no ho faty. Amen. Hitanareo izany? Ny fanahy izay manota no ho faty. Rehefa manota ny fanahintsika, dia isika ilay manota iny, nanao an'iny ota iny no ho faty izany. Ry havana, miantso antsika ny Tompo anio hibebahantsika Aminy, satria Azy ny Fanahy, an'Andriamanitra ny Fanahy, tsisy antsika na dia kely akory ary, an'Andriamanitra ny Fanahy. Andininy faharoapolo hovakiantsika eto amin'ny Ezekiela toko 18 ihany. Vakio amin'ny anaran'i Tompo. Ny olona izay manota no ho faty. Ny zanaka dia tsy hitondra ny heloky ny rainy, ary ny ray dia tsy hitondra ny heloky ny zanany. Ny fahamarinan'ny marina dia ho aminy ihany. Ary ny faharatsian'ny ratsy fanahy kosa dia ho aminy ihany. Amen. Mazava be ny teny. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Eto dia manambara mihitsy an, fa ny olona izay manota no faty tompoko. Hibebaka isika rehefa avy eo. Ny olona izay manota no faty ary ny zanaka dia tsy hitondra mihitsy ny heloky ny rainy. Amen. Izay no nahatonga an'ilay teny tery amin'ny andininy faha roa teo, nanambara hoe raha ny ray izany mihinana voaloboka marikivy, ka ny nifin'ny zanany ve no madilo? Izany hoe ilay rainy izany no manota, voalaza eto izany raha izany, ilay ray izany no manota izany, no nanota izany. Dia tsy ilay zanany mihitsy akory no hitondra ny helokany, fa izy ilay rainy nanota ihany no hitondra ny helokany eo anatrehan'Andriamanitra. Izay ilay izy. Hitondra ny helokany ihany ilay ray izay nanota. Tsika koa toy izany. Raha manan-janaka ianao, raha manana ankohonana ianao, na koa hoe na koa hoe ianao hoe manana ray aman-dreny, ohatra hoe tsisy hoe mpiray tam-po na ohatra hoe manana ray aman-dreny, ka izay olona ao amin'ny ankohonanao, tsy ilay olona amin'ny ankohonanao akory no hitondra ny helokanao. Raha ohatra moa ka hoe olona mipetra-drery ianao dia tsy ny olona izay fantatrao izay miaraka aminao, ohatra hoe namana izany na havana izany no hitondra ny helokanao na ny olona izay nitaiza anao fa ianao ihany. Isika izany dia izay. Mazava be mihitsy ny tenin'Andriamanitra andininy faha 20 hoe ny olona izay manota no faty. Ny zanaka dia tsy hitondra ny heloky ny rainy, ary ny ray dia tsy hitondra ny heloky ny zanany. Amen. Ry havana, mafimafy ny lalana ho any an-danitra. Tena ho mafimafy. Satria ny olona dia samy hitondra ny helokany avy eo anatrehan'Andriamanitra. Mila antsika mibebaka. Afaka mitondra am-bavaka ny olona isika mba hiovany. Fa rehefa tsy te hiova moa ny olona anankiray, inona no azontsika atao? Inona no azontsika atao? Fa dieny mbola velona ny olona izay akaiky anao, Dieny mbola velona ny olona izay fantatrao dia mbola misy famindram-po, na ianao koa na izaho koa ary. Satria ny velona mbola manana fanantenana dia mbola mamindra fo ny Tompo raha mibebaka isika tompoko raha mibebaka isika tompoko. Izay mahatonga antsika mitady an'Andriamanitra ary mibebaka eto. Misy foana ny fibebahana rehefa misy ten'Andriamanitra tonga eto izany amin'ny en direct izany satria mba hiomanan'ny fanahintsika mba hihaona amin'Andriamanitra. Dia eo amin'ny andininy faharoapolo ihany tohizako ho farany dia hibebaka antsika rehefa avy eo, hivavaka antsika rehefa avy eo. Ny fahamarinan'ny marina dia ho aminy ihany. Ary ny faharatsian'ny ratsy fanahy kosa dia ho aminy ihany. Amen. Ry havana, ny olona marina, raha marina ny ataonao, raha marina ianao, dia ho aminao ihany ny fahamarinanao. Manaova amen, amen. Fa raha kosa ratsy, ratsy, raha, raha kotra hoe ratsy ny fanahinao, raha ratsy ny fanahinao, izany hoe ratsy fanahy, dia ho aminao ihany koa izany ny handray ny vokany. Ry havana, tsisy fizahan-tavan'olona eo anatrehan'Andriamanitra, fa isika tsirairay avy dia tsy maintsy ho hita miharihary eo anatrehan'Andriamanitra. Ka hivavaka isika tompoko andohalika hangataka ny famindram-pon'i Jesosy ho antsika tsirairay avy amin'izany teny tonga amintsika anio izany ny amin'ny hoe valian'Andriamanitra araka ny asany avy ny olona izany. Hamaliantsika Andriamanitra. Raha ohatra nanota isika dia hamaliantsika Izy. Ary ny ankohonantsika na iza na iza tsy afaka hitondra ny fahotantsika. Dia toy izany koa isika tsy afaka hitondra ny fahotan'ny ankohonantsika na iza na iza io. Raha tsisy ankohonana moa ianao dia tsy afaka ho entin'olona mihitsy ny fahotanao. Ary koa tsy afaka hitondra ny fahotan'olona koa ianao fa anao irery ihany. Anao irery ihany no mizaka izay nataonao. Ka hibebaka antsika Tompoko dia mbola misy ny famindram-pon'i Jesosy. Andohalika isika hitady Azy satria tonga amintsika ny teny anio mba hahatsapantsika fa Andriamanitra anie ka tsy azontsika vazivaziana. Tsy azontsika vazivaziana Andriamanitra fa hamaly antsika Izy. Hamaly ny tany Andriamanitra. Raha afaka mandohalika ianao tompoko dia ok ianao andohalika. Fa raha tsy afaka mandohalika kosa ianao an, ny Tompo no mahita anao. Andohalika isika tompoko, angataka ny famindram-pon'i Jesosy. Angataka ny famindram-pon'ny Tompontsika amin'izany teny izay voaraintsika teo izany. Satria raha isika no manota tompoko dia tsisy olona afaka hitondra ny fahotantsika fa isika no tsy maintsy miseho miharihary ho andrian'Andriamanitra. Nefa ny amin'izao fotoana ahavelomantsika izao, Jesosy no efa voahombo teo ambony hazofijaliana, araka ny hira teo, ny rany nitete, ny rany latsaka no nanafahany antsika tsirairay avy, nefa ny isika tsy maintsy isika mandray an'i Jesosy aloha, satria tsy ho azontsika amin'izao fotsiny ny rà an'i Jesosy, tsy ho azontsika amin'izao fotsiny fa tsy maintsy isika mankatoa Azy ary manaraka ny diany ary mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika ary miala amin'ny ratsy rehetra, tsy maintsy Tompo satria ny ràn'ny Tompo dia sarobidy ary Andriamanitra masina Izy, tsy azontsika vazivaziana io Andriamanitra io fa izay afafintsika no hojinjaintsika. Ka hivavaka isika, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo, hangataka ny famindram-pon'i Jesosy dieny mbola velona isika. Ataovy ny vavakanao Tompoko. Dia hitondra ny hafa koa tsika avy eo an. Mba hiovan'ny hafa ihany koa. Mba tsy ho voatsara ka ho very any amin'ny helo anie isika tsirairay avy na iza na iza izany. Vavaka tsika Tompoko. Jesosy malala o. Misaotra Anao Jesosy. Satria Tompo ô. Tonga taminay ny Teninao anio. Manambara Jesosy a. Ny amin'ny andraisanay ny valin-kasanay tsirairay avy. Satria ho avy hitsara Ianao Jesosy ary tsy maintsy ho tsaraina izahay. Tonga taminay ny Teninao Tompo ô. Ianao Andriamanitra mihitsy no niteny, nampitondra ny teny tamin'i Ezekiela. Ny amin'ny hoe raha ohatra ny rainy no mihinana marikivy dia ny zanany, ny zanany Tompo a, mpafantarinao, mpafantarinao amin'ny teninao fa tsy hitondra ny helokany mihitsy. Mpafantarinao Jesosy fa ny heloky ny ray dia tsy heloky ny zanaka. Oh Seigneur. Ndreto zay Jesosy a. Mangataka ny famindramponao satria Jesosy a ho zava-doza ny hiseho. Ho vitsy ny ho tafiditra any an-danitra Jesosy. Raha mieritreritra Tompo zavatra miseho eran-tany. Na mijery fotsiny Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy isan'olona. Raha mijery fotsiny Jesosy zavatra miseho eran-tany Jesosy a ho very ny maro any amin'ny helo. Oh Seigneur. Ho very ny maro. Malahelo ny fanahinao Jesosy ny amin'ny fanahy zanak'olombelona satria miahy ratsy hatrany. Miahy ratsy hatrany Jesosy a izay zanak'olombelona. Tsy mahay manao tsara intsony Jesosy ny asan'ny tananao. Fa feno faharatsiana Jesosy. Jamba Jesosy, jamba ny ity tany ity. Jamba ny telephone Jesosy, ny maro Jesosy a. Atao mihitsy angamba ny hoe 99% Jesosy, jamba ny telephone. Oh Seigneur. Ny amin'ny teknolojia Jesosy a. Fandrika ray lehibe amandrian'ny fahavalo ny asan'ny tananao. Jesosy o, vonjeo Jesosy izahay, vonjeo Tompo o, fa ho lany ringana ny asan'ny tananao, ho lany ringana. Jesosy Tompo o, voafatotra, voafatotry ny telefaonina ny maro. Voafatotry ny ordi ny maro. Voafatotry ny télé ny maro. Oh Jesosy. Mandroso loatra Jesosy a ny teknolojia amin'izao. Ka maro Jesosy a no voafitaka, jamba tanteraka Jesosy. Anatin'ny aizina Jesosy ny tany. Anatin'ny aizina. Ity tany itoerana ity. Mibebaka aho Jesosy o. Mibebaka Jesosy ho an'ny asan-tananao isam-batan'olona. Mamindrà fo Jesosy aminay. Afaho Jesosy ny isam-batan'olona Jesosy. Afaho Jesosy amin'ny fahazaran-dratsy rehetra. Afaho Tompo o. Afaho Jesosy mba ho tafiditra any lanitra Jesosy o. Tompo malala malahelo Ianao. Malahelo Ianao Jesosy satria tonga fihemorana zanakao maro. Maro ny mihembotra mankany fahaverezana. Maro dia maro. Vitsy Jesosy mahita ilay lalana tery. Fa analikisa Jesosy no mitanjondrotra ho any amin'ny helo Jesosy. Jamba, anjambain'i Satana Jesosy. Tompo ô mibebaka aho. Mibebaka Jesosy a. Ny amin'ny isam-batan'olona. Mibebaka ho an'ny isam-batan'olona aho Jesosy o. Ho an'ny isam-batan'olona Jesosy. Mamindrà fo. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Hikasika Jesosy a. Ny asan-tananao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Na ireo izay efa zanakao Jesosy ka variana. Na ireo mbola tsy zanakao Jesosy a. Ok Ianao Tompo hikasika ny tsirairay avy Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Satria Tompo ô, toy ny aloka izay miserana ety, vetivety dia lasa Jesosy. Vetivety dia lasa. Maro ireo tanora maty tanora Jesosy maro dia maro eran-tany eran-tany Jesosy o. Ny zaza Jesosy zaza minono zaza kely Jesosy o vao mianatra mandady zaza kely tanora ireo zatovo tanora maro ny maty Jesosy eran-tany. Tompo ô, mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy amin'ny asan'ny tananao. Ho avy tsara Ianao Jesosy, mampatahotra ny zavatra ho avy. Mampatahotra ny zavatra ho avy Jesosy, nefa dia Mamindra ny olona fa entin'ny devoly mihevaheva faharatsiana. Tompo malala o! Tsy afaka mandeha irery intsony fa ny fahavalo no mitondra azy ho entiny amin'ny toerana izay amonoany hitarihany amin'ny faharatsiana ny maro. Jesosy o! Aoka koa no hampitsahatra ny tanany tsirairay avy, izay tsy mety mahay mitsahatra mandeha foana amin'ny telephone na réseaux sociaux zany niniana izany Jesosy o. Izay mangataka famindram-po avy aminao Jesosy, ok ianao hiditra an-tsehatra Jesosy hanampy ireo zanakao izay tsy manan-kery hitsahatra amin'ny mahavariana amin'ny telefaonina Jesosy. Mangataka Jesosy ny famindramponao na amin'ny ordinateur koa izany Jesosy a. Izay mahavariana ny maro. Eo koa tompona amin'ny tele. Mety mbola misy koa tompo fatotra amin'ny tele Jesosy. Ok ianao Tompo hiditra an-tsehatra mihitsy Jesosy a. Hanavotra hampitsahatra izay mangetaheta hitsahatra amin'izany. Kasiho Jesosy ny fony tsirairay avy. Kasiho ny fony tsirairay avy Jesosy. Mba tena hihaona aminao. Mba tena hihaona aminao Yeshua. Mba tena hihaona aminao Yeshua Hamashiah. Satria tsara ianao. Mamy mihoatra noho tantely ato am-bavako ianao Yeshua Hamashiah. Ianao ilay Andriamanitra be fitiavana. Satriko foana ny hihaona aminao, Tompo. Satriko foana ny hihaona aminao, Jesosy. Ianao ilay mpiakatra anay hody any aminao, Yeshua. Ianao ny mpiakatra anay hody any aminao, Yeshua. Izay ilay vadinao, fiangonana ho ampiakarinao. Mila Anao izahay zanakao. Ka mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Yeshua. Mamelà anay, satria tsy tanteraka izahay. Ratsy izahay, mpanota izahay, tsy mendrika izahay Yeshua. Sasao amin'ny ranao soa izay tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hanadio anay zanakao tsirairay avy eran-tany amin'izao ora sy fotoana izao. Diovy amin'ny ranao izay, Yeshua. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay. Yeshua. Diovy amin'ny rànao mba hadio toy ny fisainanao. Diovy amin'ny rànao ny masonay, Yeshua. Mba hadio ny fijerinay. Mba hadio tahaka ny fijerinao. Diovy amin'ny rànao ny vavanay, Yeshua Mashiach. Sasao amin'ny ranao ny molotray, ny lelanay, satria ny ranao no afaka manadio anay, hanala ny fahotanay rehetra. Diovy amin'ny ranao izahay, satria ny ranao dia afo mandevona ny loto rehetra. ny fahavalo rehetra. Diovy amin'ny ranao ny sofinay, Yeshua. Diovy amin'ny ranao ny sofinay zanakao eran-tany, izay mangataka famindram-ponao. Izay mangataka famindram-ponao, Yeshua Mashiach. Mila anao fatratra izay. Ok ianao, hamindra fo aminay. Diovy amin'ny ranao koa ny fonay indrindra indrindra. Ny fonay tsy mendrika eo anatrehanao. Ny fonay maloto satria ny teninao dia mazava hoe avy ao anatin'ny fo no ivoahan'ny sain-dratsy rehetra. Eny, mifona aminao izay, Yeshua. Diovy ny fonay. Diovy ny fonay hadio ho Anao, satria trano ipetrahanao ho lapanao, ka mangataka ny famindram-ponao. Diovy amin'ny ranao ny fonay. Ok Ianao hanala ny fo vato, fo tsy mahay mandefitra. Hanala ny fo vato tsy mahay mankatò, hanala ny fo vato feno fahatezerana, hanala ny fo vato feno fitsaratsarana, hanala ny fo vato feno fizahozahoana, hanala ny fo vato. Feno fiavonavonana tahaka ny fon'i Farao, hanala ny fo vato. Feno tsy fankatoavana anao, hanala ny fo vato. Tsy maha manetry tena, hanala ny fo vato. Tsy manam-pitiavana, hanala ny fo vato. Tsy mahay mandefitra. Mifona aminao izahay. Ok ianao hanome fo nofo ho anay. Oh ka hosoloanao fo nofo ny fonay Yeshua. Mila anao izahay. Mila anao izahay Yeshua. Ianao ilay Andriamanitra velona. Ianao ilay Adonai. Ianao ilay Elohim. Ianao ilay tokana. Ianao ilay Fanahy Masina lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao. Ny anaranao ilay Masina. Anaranao ilay Masina. Yeshua. Anaranao izany. Izany ny anaranao. Izany ny anaranao ilay nanavotra anay. Yeshua Mashiach. Mendrika omem-boninahitra ianao. Mendrika deraina ianao. Mendrika iankohofana ianao. Ka mamelà anay. Mamindrà fo aminay. Pitié Seigneur. Pitié. Pardonne-nous. Pardonne tous nos péchés, Seigneur Jésus. On ne mérite pas. On ne mérite pas devant toi. On est des pécheurs. On est sale devant toi, Seigneur. Pardonne-nous, Seigneur Jésus. Pardonne-nous, Yeshua Mashiach. Tu es le seul Dieu, l'éternel Dieu. Oui. Tu as donné ton sang sur la croix. Tu étais crucifié. Tu étais crucifié. pour nos péchés, Seigneur. Merci à toi. Merci Jésus. Merci Jésus. Misaotra Anao Yeshua. Mankasitraka Anao ny amin'ny fitiavanao. Misaotra Anao satria Mpamonjy tonga lafatra Ianao. Lehibe indrindra Ianao. Ka mamindrà fo aminay Yeshua. Diovy amin'ny ranao koa ny tananay. Tananay maloto. Tananay maloto, tananay zanak'olombelona dia feno loto ny tananay. Satria ity tany iainanay ity dia maloto. Ka ny tananay, ny tongotray dia maloto. Ka mangataka ny fanadiovanao. Mangataka ny fanadiovanao ny tananay amin'ny afonao. Amin'ny afonao, Yeshua. Diovy ny tananay sy ny tongotray amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa. Aoka ianao hanadio ny tananay sy ny tongotray amin'ny ranao soa. Aoka koa ny ranao sotroinay hanadio ny taovanay manontolo, hanadio ny anatinay manontolo. Manàna finoana fa ny ran'i Jesosy dia velona, velona ny ran'i Jesosy. Ny rany no afaka manadio antsika, afaka manasitrana antsika. Ka sotroy ny ran'i Jesosy na dia tsy hitanao ary. Tompo ô, sotroko ny ranao. Sotroinay ny ranao, Yeshua. Anadio ny momba anay manontolo. Ny lalan-dranay. Ny taovanay. Ok ianao handoro izay tsy ianao anatin'ny taovanay. Ok ianao handoro izay tsy novolen'ny tananao ao anatinay. Ok ianao napotipotika izay tsy anao anatin'ny taovanay. Ok ny ranao no amin'ny lalan-dranay. Ny ranao soa. Yeshua. Aoka no hikoriana ao anatinay zanakao tsirairay avy. Andoro ny loharanonkaretina rehetra izay mitady hiforona ao anatin'ny taovanay. Enao no dokotera ambonin'ny dokotera rehetra, Yeshua. Diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao ny taovanay rehetra. Diovy amin'ny ranao ny tenanay rehetra. Ny ranao sarobidy. Ny ranao sarobidy, Yeshua, no afaka manadio anay. Afaka manasitrana anay. Afaka manavao anay. Misaotra Anao ny amin'ny famindram-po, ny amin'ny famelanao anay izay nibebaka teto, izay nibebaka teto. Tompo ô, mangataka ny Fanahy Masinao. Fanahy Masina ô, feno Ianao izahay. Avaozy izahay ankehitriny, mangataha ny Fanahy Masina Ianao. Anavaozana Ianao. Mangataha ny Fanahy Masina Ianao. Fanahy Masina iray ô, Ianao ihany ilay Fanahy Masina. Ka mangataka Aminao aho, ok Ianao hameno zanakao tsirairay avy izay mangetaheta Anao amin'izao ora sy fotoana izao. Efa teto Ianao Fanahy Masina hatramin'ny fiandohana, ary eto Ianao. Eto Ianao, ary ao anatinay izay zanakao Ianao. Ka mangataka Aminao Fanahy Masina, ok Ianao hameno anay mitobatobaka, Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay tsirairay avy. Manomboka amin'ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Fenoy Anao mitafotafo izay. Fenoy Anao mitafotafo izay. Mila Anao izahay. Satria raha tsy ao anatinay Ianao dia tsy afaka manao na inona inona izahay. Ianao ilay Rain'ny fahazavana. Ianao no manazava ny dianay. Azavao ny dianay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahazavana. Azavao ny momba anay manontolo. Ny sainay, ny masonay, ny tongotray. Ok Ianao hanazava anay. Ok Ianao hanazava anay. Fanahy fahatakarana. Ok hahatakatra izay sitrakao ny sainay tsirairay avy. Fenoy Anao izahay. Ampahalalao ny lalana izay tokony alehanay izahay. Taomy izay Fanahy Masina ankatoa Anao. Anao izay sitrakao, izay tianao irery ihany no aoka ho tanteraka. Fanahin'ny fitiavana aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahamarinana, fenoy Anao izahay. Ok Ianao hanamarina izay rehetra ataonay. Ampianaro foana izay. Ampianaro foana izay mba haizanay hanao ny marina mandrakariva eo Aminao. Fanahin'ny fahamasinana, fenoy Anao izahay. Amasino izahay. Amasino ny fanahinay. Amasino ny momba anay. Fenoy Anao izay fanahin'ny fahamasinana. Fanahy mpisolo vava. Ok Ianao hisolo vava anay. Amin'izay teny rehetra avoaka ny vavanay. Ok Ianao hisolo vava anay. Fenoy Anao izay. Fanahy mpanolotsaina. Ok Ianao hanolotsaina anay Fanahy Masina. Fa tsy fantatray izay saininay indraindray. Fa Ianao no mpanolotsaina anay. Eny. Ok Ianao hanolotsaina anay Fanahy Masina. Fanahin'ny Tompo. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Fanahy ny faherezana. Ampaherezo izahay. Ampaherezo izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fanahy ny fahiratana. Ampahirato ny masom-panahinay. Ampahirato ny masom-panahinay. Mpahafantaranay zava-mahagaga ny amin'ny lalànao. Ampahirato ny masom-panahinay. Fanahin'ny fahendrena. Omeo fahendrena izay. Omeo fahendrena izay Fanahy Masina. Fenoy ny fahendrena avy aminao izay. Ok Ianao hameno anay. Ny Fanahy fitonao Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fa ny an'Andriamanitra velona aho. Ka misaotra Anao izay Fanahy Masina. Misaotra Anao izay. Mangataka Aminao koa aho Tompo. Ho an'i Madagasikara tanindrazanay. Mifona aho Tompo o. Mifona izay ho an'ny gasy rehetra. Mamindrà fo Jesosy a. Ny amin'ny gasy isam-batan'olona na aiza na aiza misy ny gasy eto ambon'ity tany ity. Mamindrà fo Jesosy amboary ny tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy Jesosy. Amboary ny tanindrazanay Tompo malala ô. Mba ho hisy filaminana Jesosy. Ok Ianao Tompo ô. Hiditra an-tsehatra ao Madagasikara Jesosy. Mamindrà fo Jesosy a. Amin'ny isam-batan'olona Ianao. Tompo malala ô. Eo koa Jesosy ireo zanakao eran-tany izay mila Anao Jesosy a. Mamindrà fo Ianao amin'ny zanakao eran-tany satria Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Jesosy o. Ianao irery ihany ilay masina sy mahery. Ianao irery ihany no asandratra. Tompo malala o. Hitanao Jesosy ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Ok Ianao Tompo hampahery ny fony tsirairay avy ny amin'ny zavatra ho avy Jesosy. Ny amin'ny zavatra ho avy Jesosy. Mangataka aminao Jesosy aho. Ampaherezo ny fonay zanakao tsirairay avy. Ny amin'ny zava-doza ho avy Jesosy. Vonjeo Jesosy ireo mijaly. Vonjeo ireo mijaly Jesosy a. Oko Ianao hanafaka an'ireo mijaly Jesosy. Ao Tompo ny amin'ny guerre. Ao Jesosy ny amin'ny famine. Ao Jesosy amin'ny persecution. Ao Tompo ny any am-pigajana Jesosy a, ny amin'ny tsy fidiny na tonga azy nigadra n'aiza n'aiza izany. Tompo ô, vonjeo Jesosy a, izay ao anatin'ny fahamarinana Tompo nefany voaendrikendrika noho ny faharatsian-toetran'ny sasany. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zanakao eran-tany Jesosy a, izay voan'izany zavatra izany. Tompo ô, mangataka ny famindram-ponao. Vangio Jesosy izahay. Mitenena aminay Ianao, ampahalalao anay izay tokony hataonay tsirairay avy, izay zanakao. Satria Tompo ô, Ianao no Rainay, Yeshua. Ianao no Rainay, Yeshua. Ka tsy mahavita teny izay raha manalavitra re Ianao. Aza mandao anay na mafoy anay Tompo ô, fa mila Anao fatratra izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay Yeshua. Ok Ianao Tompo, eo anilanay mandrakariva. Ok Ianao anilanay mandrakariva. Mila Anao fatratra izay. Mankasitraka Anao. Midera mankalaza Anao. Manaja Anao. Mamehy voninahitra Anao. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ary tsy misy toa Anao. Misaotra ny amin'ny fotoana teto, Yeshua. Misaotra ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao. Mankasitraka Anao. Midera Anao, mankalaza Anao, ary manome voninahitra Anao. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Yeshua. Amin'ny anaranao no angatahako izany vavaka rehetra izany. Aleloia. Amen. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo izay ny fotoanantsika ny tompoko a. Ka dia mametraka veloma aminareo zahako a. Dia aza adino a ho anao izay izay hivavaka en direct amin'ny sabata zao a, amin'ny 8 ora alina aty Eropa, amin'ny 10 alina any Madagasikara, dia andro misy fandraisana fanasan'ny Tompo io a, aza adino izany tompoko ny miomana, raha ohatra vita batisa tamin'ny rano be ianao a, dia afaka ianao a mandray a ny fanasan'ny Tompo izany. Dia afaka ianao manomana mofo ao an-tokantranonao, mofo tsy misy masirasira. dia ranom-boaloboka, ranom-boaloboka fa tsy divay akory satria tsika tsy atao divay fa ranom-boaloboka no voasoratra anaty baiboly dia izay no fandraisana fanasan'ny Tompo izany. Izay raha tompoko dia mahereza daholo dia tahin'ny Tompo daholo tsika dia amin'ny manaraka indray ô! Amen! Veloma tompoko ô!